Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 20 janoary 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 21 janoary 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alin-drano fa mila malina hatrany ny mpampiasa ranomasina amin'izao fotoana ny rotsak'orana izao. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorambaratra. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Ho avy avaratra andrefana kosa any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anora ny tandrifin-drahona vitsy amin'ny maraina. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,4 hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Anorana tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratra. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Toliary ny tolakandro. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra izany any amin'ny tapany atsimo. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia hanoram-baratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ao anaty oram-baratra. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanoram-baratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ao anaty oram-baratra. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2,6 metatra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby.